re avako malala ao amin'ny tompo anapaka ao a-ponareo lalandavana e ny fahasoavany jesosa kristy ilay tompo ny finoatsika amen mahaiza misafidy tsara ny lala mpanafahano mahaiza misafidy tsara ny lala mpanafahano ao amin'ny galatianna toko fa dimy ny andininny fatelo ambin'ny folo atramo fa dimy ambin'ny folo mofinainatsika amty anio ity andeha hovakina amin'ny anaran' jesosy kristy tompo fa efa nantsona ho amin'ny fahafahana ianareo ry rahalahy kanefa aoka tsy hoentinareo anaraka ny nofo izany fahafahana izany fa mifanimpoa amin'ny fitiavana fa tanteraka am'tenyiray ihany ny lalàna rehetra dia izao tiava ny namanao tahaka ny tenanao fa raha mifandramatra sy mifampihinana ianareo tandremo fandrao mifandringana ray masino manamasinanay ami'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen mahaiza misafidy tsara ny lalay m-panafahana ny antsoina hoe <muchos> olonaafaka di reo olona zay efa nanombo ny nofony mbamin'ny faniriny sy ny filany teo amin'ny azo fijaliana ny araka ny kristy efa tsy voafatotry ny nofo intsony ary efa nanydray ny famelankeloka nandray ny famonjena tao amin'ny jesos a kristy lay nombona teny amin'ny azo fijaliana misy karazan'ny roa arak'izany ny lalàna misy a ny lalàna mangeja ny lalàna mangeja de ireo lalàna zay ny nofo na ny fisainanaraka ny nofo no mifey azy na manapaka eo aminy ary misy kosa ny lalàna manafaka ny olona efa ny aina tao amin'ny famonjeny kristy de ny lalapanafahana eto voalaza eto ny lalàna ny fitiavana zany no iainany sy manapaka ny fiainany ny zavatra tena naatonga ny apôstôly paly ny teny mahery mihitsy aza ho an'ny kristiana tany galatia di nytenenany mihitsy fa galatianna adala izy ireo ny galatianna de olnazay everina fa efa nandray ny tompo efa uh, nahazo anjara famonjena kanefa indro mbola miverina indray na uh, miasasaina ny amin'ny lalàna mangeja ny amin'ny lalàna aranofo dia nydivan'izy ireo hevitra mafy de mafy ny amin'ny lalàna momba ny famorana ohatra hoe ny kristianna efa an nandray 'ny tompo ny olona rehefa uh, ny ova fo de mbola ofrana ihany va mazava ny vali teni ny apôstôly paoly rehefa jeretsika eo ambony eo fa andininy far uh, o di hoy ny apôstôly paoly hoe izao paolo o milaza aminareo fa raha mety oforana ianareo de tsy ahsoanareo ade kely akory aza kristy alazaiko marina indray amin'ny olona manaiko hoforana rehetra fa mpitrosa tsy maintsy mankatony lalàna rehetra isika arak' izany a de tenenyeo ami'ny andinny faenina hoe fa ao am'y kristy jesos de tsy mahasoa na ny famorana na ny tsy famorana fa ny finoana zay miasa amin'ny fitiavana samy lalàna ny lalàna mombany famorana saingy ninofo no mamaritra azy de toa lasa mangeja izany fa indro misy lalàna anank'iray izay no avaozany jesosa kristy lay no teneniny manao hoe didy vaovao no meko anareo de ny mba hifankatiavanareo zany mahatonga any apôstôly paoly am' teny hoe tanteraka ao ami'yteny ray ny lalàna rehetra de izaho tiavany na manao taaka ny tenanao reh avako malala ao am'ny tompo tsy hoe akory rehefa lalàna de manafaka mandrakariva tsy hoe rehefa lalàna de mitondra ho amin'ny fiainana atrany atrano tadiditsika tsara lay zatovolahy naniry hoany am'ny fiainana mandrak'zay na ny tany an' jesos mpampianatra tsaro inona no ataoko andovako ny fiainana mandrak'izay de nyvalin'ny tenini jesos e ahoana ny voalazany lalàna nambara n'ilay zatovy lahy tami'izany fotonaizany fa ny lalàna de efa narahany tsara ary mihoatra noho ny fanarahana andavan'andro ny izay arah- anarana azy aza ny efa nanarany azy eny atramin'ny fona izy mbola kely aza no efampanara-dalàna sa ngy valiteniny jesos tami'izany fotonaizany de zao iso zavatra ray aloha izy tsy ampy ho amin'ny famonjena ny lalàna fotsiny raha toka lalanyn language... nofo fotsiny iany tsy mahatonga ho amin'ny fiainana na ny fahafahana tanteraka ny lalàna language... raha toka ny nofo fotsiny no mifey azy tao am masiampirisihana mandrakarivany mpino hikatsaka kokoa eny isafidy ny lalampanafahana language... ny lalàna izay miainga ao amin'ny fanaranaany kristy miainga ao amin'ny famonjena izay nomeniny kristy mandeha an ary amdi ny fanananao de omeony malahelo ka nde anaraka ho jesosy fiainan' olonaafaka fiaina mpanafahana fiainany olona efa nandray an'ny kristy no tokony <tukuni> hotazana eny amin'ny mpino tsy mangeja azy intsono ny lalàna tsy ireo e, e, fombafomba hivelany zany mankony no hevitra izany tsy reo fombafomba hivelany ireo e, uh, uh, fanao mahazatra tsy ireo e, uh, ritoaly na litorjia ho isika no mamaritra ny maha kristiana fa ny fomba fiaina ny fo ny fifandraisana amin'ny mpiarabelona ny amin'ny fifandraisany samy mino fa midika ina tokoa raha toka arahana tsakany syan-davany ireo fepetra sy ireo fomba samyhafa amin'ny lala mpivavahana kanefa ny fifandraisana amiy piarabelona atao mitanilana miksilasila ny ambarany apôstôly paoly eto mifara amin'ny mifandramatra mifara amin'y fiampihinana eny mifandringana mihitsy azy aokary iainga avany anaty av ao anatin'ny fo avao amin'ny faaresen-dahatra ny lala mpiainana raisitsika kristianna fa izany no lalay mpanafahana fa raha misy olona ao am' kristy de olomaovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo tonga vaovao ireo deeo an'andriamanitra irery any no voninahitra amen ivavaka isika ryavako tompo nosaotranao zay noho ny anokafanao ny masopananay isan'andro isan'andro ampafantarinao anay ny lala mpanafana ao am' jesoa a kristy lay tombo sy mpamonjy ny fiainanay misotranao zaay noho ny am'ity andro anio ity zay anombo anayindray zao erinandro izao ho erinandro mpifaliana herinandro mpaombiazana erinandro zay hitantananao anay da i manokana reo mpiasa da io reo mpianatra da io ny fiainanan-davan'andro no tsiraray samy ankininay amilay amin'ny anaran'ilay jesosy kristy tombony fiainanay de amin'ny anaran' jesosy no anaovanay zany vavaka izany amen